と。あみしあばらなからいとんがらいやまぼえらわんのにあまりやんあれをあいしりてんのにいしじゃんであばいじしさいじゃんてなまるなでさなかんかんばならんぜいでえともでてんのことさいじゃんやばにゃんてかなんてなまるanaky tatora be zany zay a kambana amin'ny a renta izy zany ke lova e tonga aty zany a mamehona tanareo amin'ny projo e ianga ny zany a soa ao anatin'ny famadiana no ahitana ny zavatra kelikelikelikely tsy fantatry ny olona mihitsiny fa misy ny mpiavana betabe fanahy zany ao anatin'ny famadiana iny mety hoe ao ny avalao ny avavaly tsisy fantatra amin'ny fotoana io zany a no ahitana ny tenina zavatra rehetra rehetra mihitsiny mampiray a ny raha iraisana ao anatin'ny famadiana hoe aiza avy moa ny mpiavana rehetra tsika mpiavana zay zany a tena famadiana amin'ny fomba nentim-paharazana aloha mbola mampitambatra koa ny fiavana malagasy ny fiavana malagasy eo amin'ny fiainana ary mahery atsika hoe mandany vola amin'ny arena le izy vola ny alany mora lany rekanjo mora fa ny famadiana amin'ny malagasy atsika zany ny rehetra tsika malagasy a e tsara ny famadiana zay zany zao boankely zao zany mety amadika atsika ndray tsy maintsy mbola ilanja atsika zao aty an-tanàna aty ka ny anarany reny ny araha atao mba kely ay zay tena marina tsy maintsy ho azy daholo eto zany ny tena misy anareo eto mamoery eto ny tena misy anay eto anosy kely mamoery amanjaka eto ny tena misy anay avadi sorana lehibebe nareo tonga na amin'ny vinahitra amin'izao andro lehibe zao izy ty moa ndraisaky ny fito taona ndraisaky ny folo taona arakaraky ny andro fa androany aloha zany no zava-dehibe ary tena important satria afaka fitotoana zany a mety tsy fantatra tsony hoe ahoana moa fandehany zany afaka fitotoana zany lesy fa ny andro any zany tsika zany hoe ndreo hoe reo tsika reto andro any efa tonga sosa zanako kely zao araha lesy tena eritrereta lava kely sobika any zao fa tongako aty zao zany hoe natsikasanao ary efa firy amin'ny firotaona zay tsy ny ona tsy afa firy taona koa moa zay de noho ny famadiana de fongotsika de mihoana soma tsara hoe io alahy io frera vely alahy tia eto vely lahy reto ny akizy reto ny akizy reto ny anareo koa mba efa toraka zay de tonga soa aty an-tanàna aty de efa mba zay zany de mba tonga soa amin'ny avo indrindra lesy zay fikasana eny e tonga de zay zany tena marina izy andro hoanytsy tonga mahatanana zany lesilesiny tonga de tadafara lesa zany e zany masika be manao sarotro zany ao lasa manao donakely amin'ny aloha e donakely dali a lesy taratra zay zany boakelytsika.